Anorenana kianja manara-penitra ny ao amin'ny kaomina Andoharano Fotsy, ny faritry ny lapan'ny Avoloha no andrimbina nanaovana izany kianja manara-penitra izany ary androany no nametrahana ny vatofototra. Andeha ho arahantsika ny tadim-baovao ny vola ravoavy sy Tsirako Toarson. Ao anatin'ny faritry ny lapan'ny Avoloha no hananganana ny kianja manara-penitra ho an'ny kaomina Andoharano Fotsy. Nambaran'ny filoham-pirenena fa mialohan'ny 26 Jona no hotokanana io kianja manara-penitra io. Ny lapan'ny Avoloha ne ka Atsimondrano, eny ozy izy monsieur le maire, noho izany a andofa andrimbinako toerana tany ao anatin'ny lapa anaovana kianja hipetraka eo anatin'ny tantara ho any Andoharano Fotsy Atsimondrano tompolasovivavy. Izao toerana misy atsika zao a de toerana ato anatin'ny lapa. Raha hitanareo ry tambory ry ariny ry zao mbola misy gerita, zany hoe mbola misy mpiambinao, ary iny tambory retraretra iny a de manasaraka ito antenito rehefa miazakazaka zay ao ambadika io ny lalana, ao zay ny miazakazaka, zany hoe ao anatin'ny lapampanjakana no misy atsika ankehitriny. Fa ny fitiavan' zany lapa ho an'ny vahoaka ozy zao hoe omena ny ampahanytany a ho an'ny vahoaka ny Andoharano Fotsy a anaovantsika an'izao kianja zao tompinatompivary. Mametraka ny vato fototra itsika namboa anamboarana ny asa androany, izay itsy amin'ny akabitsy a kianja terrain santetika no atao eto. Zay no ataontsika amin'ny voalohany zao, afaka telo volana alohany 26 juin tonga etotsika hitotorepika hiaraka hitokana an'izany a ary hiaraka hifety miaraka mivoaka ny Andoharano Fotsy ray amanontolo a tompilatompivary. Ataontsika mendalana rehefa avy eo vidy zay de alefantsika mandalana iny gradin manodidina iny, iny retraretra iny zany manao gradin amin'izay manana kianja sady goavana no manara-penitra aty Andoharano Fotsy a sy hitanareo aty Atsimondrano a tompilatompivary. Goavana zany. Ny fanjakana no miantoka manontolo ny fanamboarana araka ny nambaran'ny ben'ny tanàna Andoharano Fotsy Rakotoary Manana Entsoa, ary ampiakatra ny lentany baolina kitra ny fahazahoana kianja manara-penitra ao anatin'ny kaomina Andoharano Fotsy. Fa araka ny ohatran'ny kianja rehetra manara-penitra isaky ny kaomina dia izy ny fitantanana manokana ny kianja aloha ahafahana mikojakoja azy a sy nefa ny misitraka amin'ny kianja voaloha dia vahoaka ny Andoharano Fotsy a ny mpianatra sy ny mpanao baolina rehetrarehetra ao anatiny moa zany ny elita ao anatin'izay sy efefasyny rehetrarehetra zany mazava ho azy ny ao anatin'ny fitantanana. Nanana kianja ry CFFA champion de Madagasikara, manana kianja CFFA zany ajary ny champion d'Afrika. Oui, tête boule de tête boule ny fanjakana an'ny présidansany manao an'ny anamatsiany commune. Raha tête boule commune de tomboko taminao tête boule ny fanjakana. Io zany anisan'le resabe a tamin'ny CFFA hoe tsy nandeha dia aloha ny volanay anaovanay kianja stratezia anay zay dia io izy io an'lehibe resaka hoe tsy ho atao ilay kianja efa tsy ohatran'io io efa nadeha teo amin'ny ray volana teo io a nanaovana terasy masiny rehetrarehetra fa io izy zany izy zao dia kafa voavaly daholo lay resabe hatramin'izay a asany amalilan'ny entsika na amina champion de Madagasikara andralahy na amatompony ambara Madagasikara andralahy efa tao anatin'ny fanenjehana daholo zany dia zao a mbola ny nanenjehana indray io ndray izy io arahana vavaka sy arahana firaisankina dia mahomby foana zatra rehetrarehetra ary tsy ho asy efefa rery io fa hoan'ny club rehetra eto analamanga zay vonina ny miaram tsy hitovy amin'nahofana kianja lafo indrindra lafo eraky ny tanàna io fa mba azo bo tsara ny afahana aminanao eo aminatiny afahana mikojakoja azy fotsiny. Ankoatran'ny kianja fanaovam-baolina dia ahitana ihany koa trano afaka handraisana ireo mpilalao avy lavitra, kafetaria ary efitrano anaovana musculation ao anatin'ny kianja manara-penitra eny Andoharano Fotsy.